Aty toko faha-28 andininy faha-19. Koa mandehana ianareo hoy izy ataova mpianatra ny firenena rehetra. Dia hoe tsy afaka izay kristiany tsy handeha hitory filazantsara noho ny maha olombelona. Kanefa ny hafatra ampitany aminandreo amin'ny maha pasitera za zao. Amin'ny andro maro ny zavatra mampahory olo e. Olo misy maty tamiko, misy tsy magnino tonga dia maty. Inona hafatra Andriamanitry tonga amintsika hoe aleo andeha bebaka aminazy. Zao no izy. Amin'ny Matio toko faha-14 17. Ary tamin'izany andro izany fa nanomboka ny toriteny Jesosy Kristy ka nanao taminy hoe, mibebaha ianareo fa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Izao ny fanjakan'ny lanitra ity aminantsika olombelona afa-tsy Andriamanitra. Izy mandidy manapaka raha jiaby amin'ny fiainana eto ambony tany. Timoty faharoa toko fahatelo. Aoka fantatrao izao fa nampara dia isandro mahory. Olo tia tegna, tia vola, tsy tia ny tsara, mpamadika, tia rino, tia boebo, tia fahafinaretana, mihoatra noho fitiavan'Andriamanitra. Manana toe-panahy araka Andriamanitra. Agnatin'izegny, fibebahana an'Andriamanitra ny zavatra efa atao. Ny toaka, karaha zao. Aza gaga inandre ry ololo mahita ny pasitera homan-toaka. Ao amin'ny Romana, Romana toko faha-14, manomboka andininy voalohany. Resy ny malemy finoana hoy. Aza tsarainandre izy amin'ny eritreritra anazy amin'ny fihinanany zavatra rehetra. Ha? Aoka zay mihina hoy izy, tsy hanamavo zay tsy mino, ary zay tsy mihina ka tsy hanamavo zay mino, fa za Andriamanitro miantsa azy. Iza moa ianao mahavita mampitoetra azy amin'ny zavatra rehetra? Mbola kely finoana ny mahatonga pasitera mbola mihinan-toaka. Fa aza tsaraina izy. Matio toko faha-7 koa andininy voalohany. Aza fa mitsara mba tsy tsaraina izy. Fa tahaka izay tsaranao olona tsaranao agny ny fanjakan'Andriamanitra. Ary tahaka izay fanoharanao olona kao anoharanao agny ny fanjakan'Andriamanitra. Ke agnatin'izay pasitera mijoro aketo. Alao amin'ny pasitera noko no antoko sy andininy magnaraka zegny hiara-hivavaka atsika. Andriamanitra be fitiavana izay an-tampon'ny lanitra, dera saotra laza ny voninahitra lehibe apetraka anay amin'ny seza fiandrianao. Andriamanitra ô, mamelà fahotanay. Tsapanay Tompo fa mpanota izahay ô, tsy mendriky, tsy mendriky hiantso ny anaranao. Fa noho nanao Andriamanitra be famindrampo, anolorana ny fangatahana. Dia hoe, mitenena anao Jehovah ao amin'ny tenanay araka ny sitraponao. Eto izay zanaka malalanao, tena amin'ny anaranao. Anao ny ampiteny izany. Izany vavaka kinosa tamin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Dia.